Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Fifaliana lehibe indray no anoloranay ny mety ho toetry ny andro. Raha tamin'iny herinandro lasa teo iny dia efa nangatsiaka foana ny andro, narahin'orana izany tany amin'iny ilany atsinanan'ny nosintsika iny. Ary tany Mananjary tamin'ny 16 jona no nisy ny rotsak'orana be indrindra. Mba hahatsapantsika an'izay habetsany izay dia ndao eritreritra an'ireny bidon mavomavo le fetintsika matsaky ireny, 20 litatra. Dia alarintsika 20 litatra anankienina, bidon enina izany isaky ny metatra tora-droa feno rano tany Mananjary tamin'ny iny andro anankiray iny faha 16 ny volana jona. Betsaka izany e! Dia amin'ity herinandro vaovao ity dia ny fetimbohan'ny herinandro aloha saika alizay malefaka no mamaritra ny toetry ny andro, tsy marin-toerana, hitanareo mazava be ny lanitra. Ny antsika efa ohatr'izany henontsika izany ihany fa manomboka any amin'ny alakamisy any izy dia mihamatanjaka indray io alizay io dia mihamangatsiaka kokoa izany. Raha ny vinavina ho an'ny toetry ny andro rahampitso vao maraina dia hanorana ny any amin'iny ilany atsinanana iny, aty Analanjirofo hatraty amin'ny Antalaha aty izany. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany moa dia hanjavona vao maraina ny andro, mipaka aty Vatovavy Fitovinany sy aty amin'ny faritr'i Menabe aty. Sisan'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro saika manerana ny Nosy ary saika mandra-paharivan'ny andro izany. Andrahona ny lanitra ny tolakandro ny eto amin'ny faritry ny afovoantany fa hitohy hanorana hatrany ny tapany avaratry ny atsinanan'ny Nosintsika iny, avaratra atsinanan'ny Nosy hatrany amin'ny faritr'i Sava any izany. Vinavina ho an'ny maripana ambany indrindra, enina degré celsius ny any amin'ny faritr'i Vakinankaratra any, fa tsy mihoatra ny 21 degré celsius ny ambany indrindra ho an'ireo faritra sisa rehetra. Raha ny vao vina vina ho ambony indrindra indray, manodidina ny 32 degré celsius any Maevatanàna sy any amin'ny faritr'i Melaky any, fa ny eto amin'ny afovoantany mangatsiatsiaka mahafinaritra be, 21 hatramin'ny 22 degré celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia hanorana foana, tandrifin-drahona, ny any Milan, Paris, Johannesburg, ary arahin-kotroka izany any Nairobi, fa andrahona fotsiny ny lanitr'i Bangkok. Ho an'ireo nosy manodidina antsika dia saika hifandimby ny rahona sy ny masoandro, ny any Port Louis, toy izay ihany koa ny any Saint Denis, fa andrahona ny lanitr'i Seychelles sy Comores. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Amin'ny manaraka indray.